Miaraba ny malagasy rehetra isaky ny tokatrano na eto a Madagasikara na any ivelany ny tenako. Ifarana ora vitsy ity taona 2024 ity. Manoloana an'izany dia raisiko ho adidy ny manao tombana sy jeritodika ireo zavatra nitsanga mba ahafahantsika hibanja sy homana ary ahita izay tokony hatao hiatsehana ao anatin'ny fahavononana sy ny fanantenana ny taona vaovao 2024 izay ho tonga tsy ho ela. Raha atao indray mijery dia taona sarotra sy feno fahasahiranana ho an'ny ankamaroan'ny malagasy rehetra ity taona 2024 ity. Nohon tsy fahombiazana azo tsapaitana, vokatsy ny tsy fahaizana mitantana sy ny tsy fahitana vahaolana ary fanapotehana ny firenena avy amin'ny mpitondra ankehitriny. Raha ny lalam-panorenana no jerena de nomeny lalam-panorenana fahefana ny maro anisa hitondra an'izao firenena zao ary tsy manana excuse ny mpitondra ankehitriny satria izany fahefana zany no nomeny lalam-panorenana. Fa izahay vitsy anisa kosa de nomeny lalam-panorenana fahefana hitondra fanakianana ary indrindrandrindra koa hitondra vahaolana. Ka ity jeritodika zay ataoko androany ity tompoko de nataoko antsika malagasy hijerena ny jeritodika rehetra ny zavatra nisy teto amin'ity firenena ity ary ny fanakianana zay honetinay ary ny vahaolana koa zay honetinay dia araka ny lalam-panorenana dia anjaranareo vahoaka no mijery, anjaranareo vahoaka no mitsara, iza no marina, iza no diso. Eto ampiandohana nefa dia tiako ny manamarina fa tsy fifaliana ho anay mpanohatra mihitsiny araka lazainy ingahy Anjenerina Rajoelina ny fahoriana mahazo ny vahoaka malagasy. Satria manko tao anatin'ny kabary zay nataony Andriamatoa Anjenerina Rajoelina zay tsara raha ampenoka antsika vahoaka malagasy alohany anohizako azy. Ny sasany faly rehefa misy zavatra mahavoa ny vahoaka malagasy de mitehaka ary zareo hoe io fa vo. Araka hitatsika sy henotsika iny tsy fahaizan'ny mpitondra mitantana an'ity firenena ity tsy tokony hahilika aminay mpanohatra izany. Fahamenarana toy ny tongotra vakivaky sady maharary no mahamenatra raha ohatra ka filoha pirenena lasa champion d'Afrique nefa ny fireneny voalohany amin'ny fahantrana. Tsatra ny Ngai Rajoelina ny tandro tamin'ity 2024 ity satria lasa voalohany maneran-tany ny vahoaka malagasy amin'ny resaka fahantrana. Ka araka ny teneniko teo jeritodika sy tombana ny taona 2024 no ataotsika. Voalohany indrindra raha ny malagasy tompoko de ny foto-tsakafotsika tsisy tsy mahalala fa ny vary. Marina fa jeritodika 2024 fa tiako ny misaritana ny saitsika vahoaka malagasy androany fa eny taona eo ny nitondrany Ngai Anjenerina Rajoelina ny firenena. Te hiverina amin'ny nanomboana Ngai Anjenerina Rajoelina an'ity fitantanany firenena malagasy ity ny tenako ohatrinona ny vidin'ny vary tam'izany. Nia de androany mitondra prof de alefatsika ny video afantaratsika hoe ohatrinona marina ny vidin'ny vary.
Ohatrinona ny klaosan'ny kapoaka? Ohatrinona? Ao hoe teneninao. Eninjato ray kapoaka. Eninjato ny ray kapoaka? Lafo be ne zany. Hitatsika sy enitsika fa ny vahoaka mihitsy no nanontaniany Ngai Engineer Rajoelina fa eninjato ny kapoakany vary tamin'izy vao naka an'izao fitondrana zao. Ambarako eto nefa izaho sy teny Rendreny Solinaiko niverina tamin'ny vahoaka koa nanontany ohatrinona ny vidin'ny vary. Tao araharantsika. Kapoaky vary io ny telonjato sy 500. Miakatra arivo raiky. Izany hoe raha ny eninjato ny vidin'ny kapoakany vary am'izao fotoana zao de lasa 250. Dikan'izay ny tombo avo 2 heny ny vidim-bary nandritra ny fotoana nitondrany Ngai Engineer Rajoelina. Ary tsy tsahatra amin'io. Fa tsy mety hisy fitombony io fa hazavaiko rehefa aveo rehefa misy hiditra tsika amin'ny resaka loi des finances izay anisany fantatro fa tsy asoan'ny vahoaka Malagasy iny loi des finances na tedi-bolam-panjakana 2025 izany lanina tao amin'ny anteberam-pirenena zay nitoerinay avy amin'ny fanoerana. Eto zany dia ambarako fa azo tsapahitanana tsy fahombiazany ny mpitondra izay taritiny Ngai Engineer Rajoelina raha resaka vary fotsiny no jerena. Tao anatin'ny propagande no nolazainy fa aleo tena ara-tsakafo isika ny vahoaka Malagasy ho voky ray mahalala mamoky ny vahoakan'izy am'izao fotoana zao de voaprofo azo tsapahitanana am'ty jery todika ty fa tsy mahay mamoky ny vahoaka Malagasy izao fitondrana zay tariny Engineer Rajoelina ity zany. Taona niatsehan'ny vahoaka Malagasy ny fahasahiranana mafy sy niatsehan'ny fahantrana teo amin'ny lafina ara-tsosialy isan'andro ity taona 2024 ity. Niakatra matetika ary efa tsy takatry ny fahefa-mividy intsony ny vidin'ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Tsy misy ny fitombon'ny vola miditra satria tsy nisy ny fampiakaran'ny karama ary vitsy ny famoronana asa efa ho taona maro izay. Tsy vita ny fitondrana intsony ny niantoka farafahakeliny amin'ireo filana fototra mba hananany vahoaka fiainana mendrika ny mahaolona. Tapaka ny jiro, tsy misy ny rano, tsy ampy ny sakafo, potika ny lalana, tsy misy fandriam-pahalemana, tsy lavorary ny fitsaboana sy ny fanabeazana. Tapitra ihany ity ny taona, tsy nisy ary tsy mbola misy manangasangana ny vahaolana maharitra ety ny fitondrana. Namahana ireo fahasahiranany Malagasy ireo. Fampanantenana poakaty sy famoretana hatrany no ataon'ny fitondrana ho an'ireo zay manao hetsika ho fanehona ny fahasahiranany sy fangatahana ny vahaolana. Eny, na am'izao fotoana ny asaramanitra izao aza de efa iainana isan'andro ny délestage sy ny filaharana bidon jaune amin'ny faritra maro. Betsaka ireo asa fiveloman'ny Malagasy no potika ary maro ireo orinasa no nikatona na voatery nandroaka piasa no ny fahatapahany herinaratra. Ny tombo ny tahany tsy fanjare-tsakafo ary maro ireo ray aman-dreny tsy afaka nandefa intsony ny zanany hianatra no ny fahasahiranana sy ny tsy fisian'ny vola. Nampivarahontrana ny maro ihany koa tamin'ity taona ity ny tsy fandriam-pahalemana tamin'ny alalan'ireo fakana-keriny sy fanafian-dahalo maro izay niteraka famoizanaina sy fahaverezana fananana tamin'ny faritra maro manerana ny nosy. Nitohy ary nitombo ihany koa tamin'ity taona ity ny fangalarana sy fanonjana tsokosoko
ireo arena pirenena eto a Madagasikara. Tsy nahomby ny fiarovana ireo harem-pirenena sy ny fanaraha-maso ny sisy tany matoa nitohy ny fanaovam-paiso akady ny tantely afahadrakotra ireo arena kibony tany sy anaty ranomasina maro teto amintsika. Misy ny firaisa tsy kombakoba ary matanjaka ny kolokolo matoa efa any ivelany matetika voatratra ireo harem-pirenena ireo ary matetika ihany koa de tsy mety tratra ireo tena atidoha mikotroka an'izany. Araka ny fatatsika vahoaka malagasy rehetra, Ngai Anjenirina Rajoelina de nanao fanambarana fa hampihena ny délestage eto a Madagasikara, indrindra eto amin'ny kapitaly. Ndao arahantsika ny fanambarana. Ny antony tongavana aty moa jery ny afahantsika zany manena ny délestage. Manana groupe tsika any Aksafo zay 54 mégawatts fa 30 mégawatts nandeha teo aloha. Zao zany efa namboarina dia efa mandeha ny 54 mégawatts. Ohatra ihany koa ny Sambian 37 mégawatts fa teo amin'ny 20 mégawatts teo zany nandeha teo aloha satria nisy fahasombana ihany koa. Ny fanapa-kevitra ny raisina zany dia ampiasaintsika daholo ireo centrale rehetra aloha foanana ahena farak'izay maximum fa foanana ny délestage ao amin'ny ora fisan'ny olona mandra-pahatonga any amin'ny ora fatorin'ny olona. Araka ny vidéo hitantsika teo dia lasa teny fotsiny reny teny Ngai Anjenirina Rajoelina reny hoe hampihena délestage fa raha zavatra tsapa amin'izao fotoana izao toerana maro manerana ny Madagasikara de mbola misy délestage vokatsin'izay maro ny orinasa mikatona, maro koa ireo mpiasa izay very asa ao anatin'izay zavatra izay. Ny vahaolana maharitra fatatsika rehetra fa io sahofoka sy volobe io. Fefa nisy tompoko ny vola, nisy orinasa hanao azy fa ny foanany Ngai Anjenirina Rajoelina le izy no ny disadisa politika teo aminy sy tamin'ny président Hery Rajaonarimampianina de isika vahoaka malagasy no misotro ny mangidy no ny disadisa politiky tao anatiny izy mirala mianaka. Fa tsy kivy isika ny vidi ny fitondram-panjakana an'io groupe reo. Tsy vahaolana tompoko raha zahay fanoherana ny ametsarana an'ireo groupe reo any Antananarivo satria ianao indrindra Ngai Anjenirina Rajoelina no niteny tamin'ity 2024 ity fa ahena ny dépense fanontaniana mipetraka ary apetraka amintsika vahoaka malagasy amin'ny mpitondra ho antsika rehetra iza no lafo ny mitatitra ny gazoil any Antananarivo ve sa ny mitondra an'io herinaratra io amin'ny kabla makany Antananarivo. Ny valiny tompoko dia lafo sady manimba lalana raha mitatitra gazoil satria ny gazoil tsy maintsy avy ao Toamasina makany Antananarivo fa mora sady malaky sady tsy manimba lalana raha ny kabla no hitatairana azy makany ny herinaratra makany Antananarivo. Ohatra omeko de zao Ethiopie sy Kenya 1500 km miainga avy any amin'ny Ethiopie makany Kenya ny herinaratra zay ampiasaina ao Kenya. Fa vitany teknôlôjia zany marina fa misy perte fa mana teknôlôjia tsika ampianana an'izay perte zay. Ka izay indrindra no itenenanay avy aty amin'ny fanoherana. Mbola tsy vitany manohitra ihany izahay fa mitondra vahaolana. Fa efa misy vola io interconnecté io tompoko. Aza mandainga amin'ny vahoaka malagasy isika mpitondra. Misy vola. Dikan'izay avy ao Toamasina tsy avy ao hatra ao andekaleka ihany. Satria fefa connecté andekaleka hatra aty Antananarivo. Ary izay indrindra no vahaolana hoentinay hamahana an'ity vahaolana délestage ity. Apetrao ao Toamasina ireo groupe ireo dia apetraka ny kabla hitondra azy hatra ao andekaleka fotsiny hitondra azy hatrany Antananarivo. Momba ny fil lourde zay nanatsika ao Atsimonroro. Fatatsika tsara fa
ny olana tompoko dia ny lalana 5 andro ny camion anankiray vao tonga ty Antananarivo tsotra apetsaha ho any koa ny gropy de aleo taterina amin'ny alalan'ny kabla makatia Antananarivo sy makany Morondava zay akaiky azy sy makany izy moa anaran-tanàna iny any Mazenga koa le izy zay ny vahaolana entinay aty amin'ny fanoherana hamahana malaky anty resaka délestage ity satria tsy vitany maro ireo orinasa mikatona fa maro koa ny vahoaka malagasy very asa fa resaka lalana ihany isika mbola tsisy filoham-pirenena tao alohany ingay Anjenera Rajoelina namotiky lalana ohatran'io raha tsy haka fotsiny tsika nanomboka tamin'ny 2000 hatramin'ny androany tamin'ny androny ingay président Ratsiraka nandeha tsara ny lalana nandeha tsara ny fanajariana ny lalana tamin'ny androny président Marc Ravalomanana navita lalana betsaka koa izy sady nipetraka tsara ny fanajariana ny lalana nandeha ny RN national rehetra tamin'ny androny Hery Rajaonarimampianina président Hery Rajaonarimampianina navita lalana koa izy ary tsy nipotika mihitsiny ny lalana fa niezaka izy nanajary ny lalana satria inona ny antony fond d'entretien io nipetraka fa nalainy ingay Anjenera Rajoelina io vola io nafinjany taty amin'ny gouvernemanta de ny vokany nandritra ny tondrany izay entona izay potika tateraka ny lalana teto Madagasikara zao moa ambarako amitsika vahoaka malagasy aleo le faso aleo le vidéo momba ny autoroute amin'ny farany taona zany tsika dia efa afaka sady ijery sy anamarika ireo 25 km voalohany ho vita goudron ary mitohy foana ny fanaovana ny goudron tsy maintsy tonga ary tsy maintsy vita hatrany Tomasina dikan'izay zany miandry isika fa gasy afaka ora vitsivitsy dia ho vita zany ny 25 km amin'io autoroute io za tsy contre ny autoroute tsara zany rehefa vita fa tsy tsara kosa mandainga amin'ny vahoaka malagasy satria lazainy akizaketsiny lasa mampiesona ny malagasy itsika raha betsaka ny lainga zay atao hitatsika tsy ho vitako ny tantara reto daholo ny zavatra nyteneniny ngay Anjenera Rajoelina zay tsy tateraka ary mba miangavy rehefa aveo rehefa andray fitenenana koa izy tsy ampanantena tsony fa lasa mitombo le lista ho raisiko ato isan'andro tahaka an'izany hofoanana Sénat asina 400 mégawatt hataorinatsika ny Comore hoe hamboly coton de Tuléar usine Anatole petsaka le izy miangavy anao ingay Anjenera Rajoelina aza mampanantena tsony ianao androany satria lasa itombondray ny listra zay ho raisiko ato satria tsy tateraka le izy lasa mandainga amin'ny vahoaka malagasy isika tonga amin'ny fitenenana akizaketriny hoe lasa mampiesona ny vahoaka malagasy isika raha izany zavatra ataotsika fanamboarana autoroute lafo satria fitaovana rehetra anamboarana autoroute io de avy any Thomas ianao ny teny hoe tsy mila isika manao dépense pour rien tokony miainga avy any Tomasina fanamboarana autoroute raha avy any Tomasina daholo ny resaka fitaovana rehetra izay ilainy de makaty Antananarivo resaka rano mba iangaviko aloha satria jeritodika moa ny atao tia mba alefatsika koa ny vidéo momba ny rano rehefa aveo satria za tompoko de fefa niteny ary fefa nambara nandeha aho nanao miavatoro nandeha nanerana Madagasikara zavatra tsapako tao anatin'ny miavatoro zay natao manan'olana lehibe tsika ary olana fototra fiainany vahoaka io olana tsika de resaka ny rano nomezan'olona rehefa niteny hoe reo programma rehetra zay ataoko reo tamin'ny filatsako filoham-pirenena
dia ataotsika priorité de priorité ny resaka rano. Numezo za ny teny hoe na isika eto Antananarivo de hanana problema resaka rano. Am'izao fotoana zao tsisy ny orana manan'olana isika eto Antananarivo. Tonga ny orana manan'olana tsika eto Antananarivo. Zany no itenenako tsy manana maîtrise de l'eau isika. Zany tokony nananovana investissement maro ary zany indrindra natonga anay tao amin'ny loi de finance niady mba hoe foanana daholo ireo vola ho lanina amy zavatra tsy mitondra vokatsoa aloha am'izao fotoana zao ho an'ny vahoaka. Dia resaka stade, resaka piscine manara-penitra, resaka stade couvert. Aleo aloha mijanonareo efa manana atsika io fandaonao investissement tsika amy resaka zavatra hisy impact amy fiainan'ny vahoaka na io resaka rano io izany. Zay no itenenana eto androany hoe raha ity problemany rano ity dia zany Jean Laborde zany nanao lac artificiel ho atsika de tokony fa mamorona satria mitombo ny isan'ny mponina eto de fa mamorona vaovao ndray isika. Aleo aloha jerentsika le vidéo momba ny rano. Ny pipeline efa tonga ao ny tuyau ray sambo ray manontolo efa tonga ao rapitso ady efa sako vidéo nga de ho hitany nga eo hoe mandeha io sa tsy mandeha efa mandeha io azafady mbola manana hevitra maromaro efa mandeha io izy rapitso idinako any koa io alefako aminao koa ny vidéo tsisy an'izany ao. Aleo vahoaka malagasy no hijery azy rapitso rahalahy koa io na iny joro teo tsisy an'izany mandeha zany ao Andriamatoa Anjely Rajoelina. Aza mba mandainga amin'ny vahoaka malagasy re tompoko miara mandeha antsika sanao rapitso aseko vahoaka malagasy. Fanamarinana ny eto ny teny moa nga Anjely Rajoelina fa vita ny pipeline any Ambovombe. Iny manamarina fa tsy vita tompoko ny pipeline satria reo sary tamy debatsika sy reo sary nalefako reo miteny fa mbola tsy vita ary nareo koa ao an'ny loi de finance ato de miteny koa loi de finance fa raha jerentsika resaka investissement izy no amboarina voalohany zany. De lasa nandainga tamy vahoaka malagasy indray nga Anjely Rajoelina. Tsy manino fa inona ny tolotraina ny karazana vahaolana oentina avy aty amin'ny fanoherana momba ny rano raha iresaka ny Ambovombe. Miteny anareo fa ovana indray le tuyau. Aleo re tompoko tsy atao tuyau le izy fa atao canal satria ny rano oentin'ny tuyau kely fa rano oentin'ny kanaly ngeza. Canal de Pangalana aza dinona re malagasy havako rehetra fa natao tanany ary kilometatra maro io tsy lava noho ny ao Ambovombe io ka sady miterakasa ny fampiasana ny vahoaka any sady mora no betsaka ny rano ho azo ao Ambovombe. Ka eto izahay de misarika ny saitsika mpitondra fa niaritra ihany ny vahoaka ny Ambovombe de aleo hatao canal adina hatrany Ambovombe fa tsy ataotsika tuyau satria tsy hitovy mihitsy ny rano oentin'ny tuyau kely ohatran'io sy rano canal. Aza dinona fa raha iresaka ny Chine isika de avy any amin'ny sud makany amin'ny nord nanao canal ry zareo nitondrana rano 3500 kilometatra satria any amin'ny sud ny andrareo no misy rano fa any amin'ny nord tsy misy rano. Tsika koa fa efa nihady canal de Pangalana de azotsika atao re tompoko ny mihady an'io ndray koa mba ho betsaka ny rano any mba ho tanàna feno rano ny tanàna any atsimo. Resaka fanabeazana mireare zao fitondrana zao fa nahavita sekoly be deaibe nahavita université aza mba lalaovina ny fiainany tanora malagasy nga Anjely Rajoelina. Mba miinvite anao aho mba hamangy any Ankatso ianao, hamangy any Ambohipo ianao,
hamangy any Barikadimy ianao, hamangy amy Cura any Majunga ianao, hamangy any any Dego, hamangy ny ao Fianaratsoa, hamangy ny any ny aty Tuléar. Mba jerena fotsiny re tompoko, mialatsiny amity teny ity. Ialako tsiny, ialako fonjo. Mba jerena fotsiny cabinet ampiasainy ireo ankizy ireo, de tenenao amiko hoe navita université anao. Ny eo tsy voakarakara ve? De milaza atsika trano atao université. Azadinao na rehefa resaka fanabeazana. De izany ingahy président Ratsiraka izany no nanao EPP isaky ny fokotany. Firy ny isan'ny fokotany manerana ny Madagasikara. Raha eto Tuléar fotsiny, ny EPP manara-penitra aty, manara-penitra amin'ny Ngai Rajoely, fa tsy manara-penitra amin'ny vahoaka malagasy, tsy manara-penitra amin'ny vahoaka ny Tuléar. Satria naninona le manara-penitra ao jereo vo amin'ny sary eo, ohatran'io fotsiny ny fenêtre. Nefa 37 degré no eneto. Torana zaza mipetraka ao. Zany ve natao hoe manara-penitra? Anankiray ihany eto raha partie ville makany avaratsy aty. Nefa ny vitan'ny président Ratsiraka isaky ny fokotany misy EPP eto. Maninona tsy atsaranareo? Ka aza mirehareha mihitsy ny isika ao amin'ny fitondrana hoe nahavita an'izany resaka fanabeazana. Fa potika tanteraka ny fanabeazana. Tsy vitan'izany fa manapitsotraka ny tsy fahaizanao mitantana zay mampahorina reto vahoaka malagasy reto, ka nahatonga aniny resaka fakanany volany fampianarana akany amin'ny Jiramay. Resaka viditsoloka. Raha ny loi des finances zay lanina zay nitoerinay avy amin'ny fanoherana no isitsika resaka momba ny viditsoloka, dia tsy maintsy hisy fiakarany viditsoloka eto Madagasikara. Satria ny gazoaly am'izao fotoana izao dia natombo ny taksany gazoaly. Izay tsy maintsy hiteraka fampiakarana viditsoloka amty 2025 ity. Fa ambonin'izay de lettre de tension zay nataony Ramatoa ministre finance sy gouvernorany banque centrale tamin'ireo mpamatsy vola fa nanaiky ny fitondram-panjakana fa hampiakatra ny viditsoloka 200 isaky ny isam-bolana mandraky atsatsarantsika vérité des prix. Nanotaniko Ramatoa ministre, nanaona ny fandehan'ity viditsoloka ity, hampitombo ve anao sa tsy hampitombo? Satria raha ity resaka loi des finances ity no jerena dia tafiditra ao reo volany mpamatsy vola mahazatra ireo ary ny condition ndrozy mazava. Tsy nanda tompoko na Ramatoa ministre, tsy nanda izy, fa izay indrindra izy nampemorako azy, tsy hoe ny laviny fa manemitra. Dikan'izay zany amty 2025 ity de tsy maintsy hisy fiakarany io soloka io, ary rehefa vita ny fanaovana soia hiakatra 200 ariary isam-bolana mandraka atsatsara amin'ny vérité des prix. Raha 4,000 ny vérité des prix zany mandraka atsatsara an'izay 4,000 izay. Tsy zakany vahoaka malagasy izany. Satria reo mpamatsy vola reo nanome volatsika taloha mba hampiakarana ny fari-piainan'ny malagasy. Fa ny zavatra nisy le vola nomeny reo mpamatsy vola reo tsy nandeha tany amin'ny fampiakarany arikarenan'ny malagasy, fa vao maika tratra Ngai Ingénieur Rajoely ny tanjona nataony voalohany mihitsy ny isika malagasy ho mahantra maneran-tany am'izao fotoana izao. Ka resaka gazoaly no resaka eto dia tsy maintsy hiakatra ny fitateran'olona any amin'ny tanan-dehibe reny, na bus io na fitateran'olona mankany amin'ny faritra izay zavatra zay. Ka raha vao tsy maintsy hiakatra koa ny fitateran'entana. Raha vao ireo zavatra ireo no mipetraka 2025 zany hiakatra tena hiakatra ny vidy mpiainana, satria tsy mandainga aho raha sahanareo amin'ny fitondrana hiteny hoe diso zavatra teneniko zany tenenareo tamin'ny loi des finances no nifanatsika isika tamin'ny
reo mpamatsy vola na reo koa ny fanatsika ary ananatsika dossier izany rehetra ka dia marina fa sarotra 2024 sarotra tamitsika vahoaka malagasy ny namita azy fa ho sarotra kokoa ho atsika ndray koa ny 2025 vokatsy ny tsy faiza mitantany ingay Engineer Rajoelina. Eto ampamaranana dia mivavaka mba ho tahin'Andriamanitra malagasy rehetra mba hilatsaka ny fanahy masina afaka minitra vitsivitsy mba hikitika aningay Engineer Rajoelina mba hampitombo ny karama fa hatsaminy androany tompoko nandritra an'izay 5 taona zay tsisy fitombo karama teto fa fampihenana karama no nisy teto a Madagasikara. Nampitombo ny pension na fisondronono ny avy any privé. Nantaniko Ramatoa ministra tsy namaly izy. Satria tsy hitako ao anatiny loi de finances zany. Mba manaona ndray koa ny ainaya, ny aitsika rehetra, no any ray aman-drenitsika zay miasa mpiasam-panjakana mba tokony natony satria ny any privé natao. De vavaka isika mba hilatsaka ny fanahy masina mba hikitika aningay Engineer Rajoelina hampitombo karama ho 30% amin'ity taona ity satria tena latsaka katerena ary tena farahidiny mahantsa ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Na dia maizina toy izany anefa ny taona 2024 ary mbola mandravona ihany koa ny taona ho avy de tsy manana zo kivy sy iraviravy tanana isika. Manana didy isika hijoro anarina ny tanindrazana iombonana ary manana andraikitra isika hitsangana hametraka ny tanindrazatsika mendrika ho an'ny taranaka ho avy. Isorana manokana ireo ray aman-dreny ara-panahy izay nilazany marina hatrany amin'ny alalan'ireo fanambarana maro samihafa. Misaotra nareo ray aman-dreny tsy nitsahatra nampaneno lakolosy tamin'ity taona ity nanaitra ny mpitondra manoloana ny fijalian'ny vahoaka sy ny famonoana akolaka misy ankehitriny. Misaotra an'ireo fiarahamonim-pirenena rehetra tsy akanavaka ihany koa ny tenako noho ny andraikitra izay noraisin'izy ireo tamin'ny fiarovana ny zon'ny vahoaka malagasy teo amin'ny sehatra maro samihafa tamin'ity taona ity. Miantso ny mpitandro filaminana mba hanatsara ny fomba fiasa ka tsy ho lasa hery famoretana hiarovan'ny tombotsoan'ny fitondrana satria efa tena hifantoka tokoa amin'ny tena andraikitry dia ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany ary ireo androm-panjakana eto amin'ny firenena. Engane mba ho tanjoka aron'ny vozony tokoa ho an'ny firenena sy manda fiarovana ho an'ny vahoaka ny mpitandro filaminana. Miantso ihany koa ny tenako fiombona mbe iraisam-pirenena sy ireo partenaire financier sy ara-teknika miara-miasa amin'ny Madagasikara. Mba tena hijery tokoa ny tombotsoan'ny firenena sy ny vahoaka malagasy ka tsy tazapotsiny fa handray andraikitra tandrify azy ireo mba tsy ho sanatsia ho lasa mpiara tsy kombakomba amin'ny fampotehana any Madagasikara izy ireo. Eto ampamaranana dia mamerina ny antso avo ho an'ny herivelona rehetra hitsangana sy hijoro ary fanantona ka hanamafy firaisankina sy ny fiaraha-miasa hanarenana ny firenena sy hamaranana haingana izao fampahatrana ny vahoaka malagasy izao. Mirary fety farany taona 2024 feno fifaliana ho an'ny malagasy rehetra mpiray tanindrazana ny tenako ary mirary antsika rehetra samby ho tratry ny taona 2024. Engane ho taona hitondra fahasalamana sy fahombiazana tanteraka ho atsika amin'izay rehetra hatao ity taona 2024 ity. Saotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko.